aminareo anie riavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay andriamanitra ray sy jesosa kristy tompontsika, amen. Efa vonona ho an'ny olona rehetra ny fanasana, efa vonona ho an'ny olona rehetra ny fanasana. Izany no misongadina mofinainantsika anio. Bokon'ny Matio toko faharoa amby roapolo andininy voalohany hatramin'ny andininy fahaefatra ambin'ny folo. Efa vonona ho an'ny olona rehetra ny fanasana. Tao amin'ilay fanoharana anankiray nilazany Jesosa makasika ny fampakaram-bady, anoharana ny fanjakan'Andriamanitra no nanazavany Jesosa fa efa vonona ho an'ny olona rehetra ny fanasana. Efa vonona ny fanasana, efa vonona ny fampakaram-bady, efa vonona hapakatra ny vadiny Kristy. Raha atao amin'ny testamenta taloha dia hitantsika fa zanak'Israely vadin'i Jehova. Amin'ny testamenta vaovao dia hitantsika fa Kristy vadin'ny fiangonana, ka eto no hitantsika taratra fa vonona izy Andriamanitra, vonona Kristy hapakatra ny vadiny, ka dia vonona miaraka amin'izay koa ny fanasany ny fampakaram-bady ny zanak'ondry. Efa vonona ny fanasana. Voambara eto fa efa voavoatra ny nahandro, efa voavono ny omby sy ny nafa, efa voavoatra avokoa ny zavatra rehetra. Teo amin'ny azo fijaliana no nanolorany Kristy ny tenany. Efa vonona teny amin'ny azo fijaliana ny famonjena ho an'izao tontolo izao. Efa voavoatra teny amin'ny azo fijaliana ny fanasana entina monjena izao tontolo izao. Efa vonony Kristy tamin'ny alalan'ny nanolorany tenany ho famonjena izao tontolo izao. Tsy misy fanasana hafa andrasana intsony, tsy misy fanasana mbola ho karakaraina intsony, fa efa vonona miandry ny nasaina sisa. Fa voamarika antsika eto amin'ity soratra masina ity fa vonona ny fanasana ny fampakaram-bady ny zanak'ondry, fa vonona ho an'ny olona rehetra izany. Misy ny nasaina fa tsy tonga, variana, sondriana, mbola nitady zavatra hafa ho atao, ka lasa nankany an-tsaha, lasa variana tamin'ny varotra, ary nisy tamin'izy ireny aza toa ny sambotra namono ny setrasetra ny mpanompo izay nirahana hanasa azy ireo. Fa misy ihany koa izay ambara eo amin'ny andininy fahavalo sy ny manaraka dia voalaza fa mivelatra ho an'ny olona rehetra izany fanasana izany, ka tonga nampidirina ao amin'ny fanasana ny teny amoron-dalana sy ny sampanan-dalana rehetra. Midika izany fa tsy mijanona amin'ny sokajon'olona vitsivitsy, na ny sokajon'olona sasany fotsiny ihany, na firenena iray fotsiny ihany ny famonjen'Andriamanitra, fa misokatra ho an'ny olona rehetra. Haikay, raha naniraka antsika Jesosy Kristy anao mpianatra ny firenena rehetra, dia maniraka antsika hampiditra ny firenena rehetra ho ao amin'ny fanasana izy. Raha naniraka ny mpianatra Jesosy Kristy ho any amin'izao tontolo izao, ho any amin'ny olombelona rehetra, hitory ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra, dia satria manana anjara ao amin'ny fanasana izao tontolo izao ny olombelona rehetra ary ny firenena rehetra. Natao ho an'ny olona rehetra mantsy ny famonjen'Andriamanitra, ilay fanasana efa vonona, ilay fanasana tsy miandry ny ezaka avy amiko na ny ezaka avy aminao, dia fanasana natao ho an'ny olona rehetra. Ndrao ary ianao nasaina indray no milaza fa tsy vonona, ndrao ary ianao nasaina indray no mitady lalaka fa hialana amin'ny fanasan'Andriamanitra, ny fanasan'ny lanitra, ny fanasan'ny fanjakan'Andriamanitra, ndrao ary ianao indray no nasaina kanefa tsy mety hitafy
ny fitafy fitondra amin'ny fampakarambady. Ndrao ary, ianao izay efa antsoina hihinana fotsiny indray no mandany fanasan'Andriamanitra. Hafahafa ihany no ahitantsika ilay fanasana eto, fa ny nasaina tsy vonona ary ny tsy nasaina no terena hiditra, ary ny tonga atao indray hitatsika misy izay navoaka. Hoy ny amarana ny soratra masina azy eto hoe: maro no antsona fa vitsy no fidiana. Mila fiomanana, mila fanomanana avy amiko sy avy aminao no hidirana amin'ny fanasana Andriamanitra. Andriamanitra nanolotra anjarantsika ny mandray. Dia an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika ry havako. Misaotra anao izay Andriamanitra, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zokinay. Ilay Andriamanitra nanasanay ho amin'ny fanasam-be, ilay fanasana lehibe dia ny fanasany fampakaram-bady ny zanak'ondry. Vonona izay tompo, anomana ny tenanay, ny sainay, ny fonay, anolotra ny tenanay ho amin'ny fanasanao Andriamanitra. Fa vonona ihany koa izay anatona anao amin'ny fanetretena rehetra sy amin'ny fanoloratena tanteraka. Amin'ity andro an'ity izay dia mahatsiaro manokana ireo kristianina izay ao anatin'ny famoizam-po, ireo diso fanantenana, ireo izay tsy mety mahita ny lalana izorana. Tompo, ianao no anolotra azy amin'ny lalan'ny fiainana sy ny lalan'ny fahazavana. Ampahazava azy ireny ianao hitondra fiadanana ho azy. Ankehitriny izay dia mahatsiaro mitondra mbavaka ny fiangonanao, ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara, amin'izao andro amaranana ny fivorian'ny mpiandraikitra foibe izao. Ianao Andriamanitra, amin'ny fahazavan-tsaina, ampiatra ny fanapaha-kevitra tapaka rehetra hitondra fampandrosoana tanteraka ny fiangonana. Ataonay amin'ny anaran'i Jesosy izany vavaka izany. Amena.